juin, 25 octobre, à la table numéro 10. Na nouva pekadi et nandesena lacha ni pfid ni kandida kami vital, tonat ni telwant nan buani fampeleza kift. Tori ni fiona natam ni vaukan en Suisse, si samba vanyalar bilasato, detan Foulpointe ingen kandida ni la kamis lasato. Tom ni fuktan matinzu antete zambar. Afakan fampta fam vanta natam ni kandida ni vauk. Ni lazan marareaz, sin fanirini onat ni zo 50 anana izo. An coach ni tsy fandripalema de isan'ny tarenan'ny mponina ny tsy avitan'ny vahoaka mampianatra ny zanany tsony amin'izao fotoana izao satria vitsy ireo mpampianatra izay karamen'ny fanjakana fa mbola ny ray aman-dreny mpianatra no tena mandiny karamany sivifolo isanjato ny mpampianatra. Mbola olana ihany koa ny fitaizan'ny ray aman-dreny zanany vokatry ny fisian'ny jirimena. Maro tokoa ny zavatra miavina za fa ela de mandalo mamelahy tena mianana hoe amin'ny dimy amby roapolo oktobra zao Fidou, Isa. Kalikidan! Isa Tzara! Kalikidan! Merci! Ny azo ny Foulpointe avy eo. Na dia mitatovovonana aza ny tonga taony kandida, dia tsy ny ampiemotra ny mponina ny hafanana fa vao maika aza nampafana fo azy ireo izany. Tetezambara, tonga marobe, tonga fanatsitava, fanatsika, fampirezarezaka aminay. Tsara ho fantatrareo fa ny fandriam-pahalemana no zavatra manahirana antsika amin'izao fotoana izao. Ianareo zambary moa misy anareo penitencier zay hitako somary maromaro eto zay miaro anareo ka mety. Nisy ny carnaval manodidina ny tanàna naharitra minitra maro. Tao amin'ny kianja malalaky ny désert Foulpointe no nanantanterahana ny fionana tamin'ny vahoaka. Nafana ny fandraisana ary efa niandry an'ity fotoana ity ny mponina. GG Rasamuel, fantatra amin'ny anarana hoe Radouf, sy Lego no nanao ny fanentanana rehetra tamin'ireo toerana nale. Misaotra anareo rehetra, vahoaka ny Foulpointe, manome voninahitra, azo namaly izao atso amin'izao fandalovana eto izao. Nahaliana ny olona arak'izany ny fifandresen-dahatra amin'ny ividianana ny laharana fahafolo anatin'ny bilita tokana amin'ny dimy amby roapolo oktobra telo ambin'ny folo sy roa arivo. Arnaro, tu dois